Ok, asehoko anareo vetivety fotsiny izany ny fampiasana an'ity baiboly katolika ity an, sy version vaovao nivoaka. Dia ny zavatra miavaka ato an, mampiasa teknika vaovao taty aoriana izany satria efa tamin'ny 9 taona lasa nanamboarana an'ilay application dia mila ahitsy. Rehefa sokafana izany izy ity icône ity ny baiboly, raha ohatra mbola tsy manana ianao an, dia mandehana ao amin'ny play store, miditra ato izany an, dia avy eo dia mitady hoe baiboly katolika, baiboly katolika na baiboly katolika malagasy an, dia io hoe ny baiboly masina io no misy anazy, na baiboly fotsiny izany tadiavinao dia misy karazana baiboly maromaro ao, dia io hoe baiboly masina io an no ahitana anazy. Dia avy eo an, installer-nao iny, dia rehefa installer iny dia misy an'ity icône ity any amin'izay toerana misy ny lisitry ny application aminao. Dia rehefa manokatra an'io ianao an, dia misy ohatran'izao. Izao izany ny ao anatiny. Amin'izao fotoana izao mbola ho hatsaraina ilay izy an, fa izao aloha izany ny ao satria ilay tao anatiny taloha ihany no naveriko. Misy ny bai- ny boky rehetra, fitadiavana ny teny an, Ny andininy voatahiry dia ny fanoroana mombamomba anazy izany. Atoroko tsirairay ato amin'ny boky rehetra no ahitanao ny lisitry ny boky rehetra mazava ho azy. Misy ny anaran'ilay boky ohatra hoe Tobia sy ny anaran'ny fanazavana azy kokoa hoe bokin'i Tobia, anarany lavalava kokoa izany. Ohatra ny hoe Mak- un Makabeo dia hoe boky voalohan'ny Makabeo, ohatran'izany ohatra hoe ny fanambarana. Dia Apokalypsa na Fanambarana oh misy diso io, nosoratan'i Masindahy Joany. Dia rehefa mamaky ny boky izany dia tsindriana fotsiny ilay boky anankiray dia hita ao daholo ny toko miaraka amin'ny fanazavana ny toko tsirairay. Ireny ny intéressant indraindray satria ahitanao hoe inona ny ao anatin'ilay toko. Dia rehefa hijery an'ilay votoatin'ilay toko dia tsindriana ilay ilay toko dia hita ao ny andininy rehetrarehetra. Izay izany izy hatramin'izao. Dia raha ohatra ka misy mahaliana anao ny andininy anankiray dia tsindriana fotsiny ohatra hoe ity andininy fahadimy ity mahaliana anahako an, no tiako hotehirizina na tiako hozaraina dia tsindriako fotsiny iny dia misy an'io hoe ohatra hoe Nehemia toko fahadimy andininy fahadimy, tehirizina na zaraina na aoka ihany. Izay izany. Tsindriana iny an, dia raha ohatra izao ka hotehiriziko an, Dia tsindriako fotsiny ilay hoe tehirizina. Dia lasa voatahiry eny amin'ny andininy voatahiry iny izany. Raha ohatra tiako zaraina dia tsindriako ilay zaraina, dia avy eo dia mitranga eto daholo hoe inona, aiza no tianao hizarana anazy. Ohatran'izay izany ilay izy. Dia rehefa ohatra indray ka miditra ao amin'ny fitadiavana teny, fitadiavana teny an, na ity icône eto ambony eto ity. Iny izany ny fitadiavana, vao tsindriana fotsiny iny dia misokatra ilay fitadiavana teny. Dia afaka mitady teny anankiray ao anatin'ny baiboly ianao ohatra hoe fitiavana. Dia aiza no hitadiavanao azy? Amin'ny boky rehetra, raha amin'ny boky rehetra dia tonga dia io fotsiny dia tsindriana ilay hoe tadiavo. Raha ohatra ka hoe amin'ny boky manokana ohatra hoe any amin'ny bokin'ny evanjelin'i Joany dia mandeha maka misafidy hoe Joany izany dia safidina ny boky dia avy eo manao hoe tadiavo. Dia ireo izany no misy misy teny misy hoe fitiavana ao amin'ny Joany. Ohatra hoe fantatrareo fa fantatrao fa fantatro ianareo fa tsy manana fitiavana an'Andriamanitra ao aminareo dia azonao tehirizina, zaraina sy ny sisa ihany ohatran'ilay teo aloha. Ohatran'izay izany momba an'iny raha ny boky rehetra dia ireo izy rehetra rehetra ireo hatrany amin'ny voalohany indrindra any amin'ny Deuteronome sy ny sisa. Ary ny fahatelo dia ao amin'ilay hoe andininy voatahiry. Raha ohatra ka hoe misy andininy tianao tehirizina ohatran'ilay teo dia ato no ahitanao anazy rehefa avy eo. Ireo daholo izany ny andininy efa notehiriziko. Raha ohatra ka tianao fafana dia tsindriana ohatra zao ity ilay Naomi teo an, tsindriako elaela dia avy eo dia tsindriako indray ilay hoe fafaina dia miala any iny. Ohatra hoe ireto an, tsindriana elaela dia fafaina. Amin'izao izy izao an, mirindra arakaraka ny daty nampidirako anazy fa raha ohatra ka tiana hoe arindra araka ny boky an dia tsindriana ity an, dia tsindriana hoe araka ny boky dia any amin'ny voalohany Josoe any amin'ny voalohany indrindra ireo izany raha ohatra ka arakaraka ny filaharan'ny boky ao amin'ny baiboly no zavatra notehiriziko. De any ambany any mitohy foana le izy, mitohy foana, mitohy foana. Hum. Ity zany ny fanaovana an'izay an, raha hoe araka ny boky na araka ny daty nampidirana anazy. Ohatra zany zao an, misy misy andiny anankiray tehiriziko an, ohatra fotsiny, tehirizina, na koa any mitady ahako hoe aiza, hay moa ny fitadiavana efa etsy ambony etsy, na koa mitady aho hoe aiza no misy an'le hoe, aiza no misy an'le hoe, aiza no misy hoe mpaminany sandoka ohatra fotsiny zany. Ohatra, dia ao amin'ny Matio izao, ary hisy mpaminany sandoka maro hiseho ka hamitaka olona maro, dia azoko atao hoe tehirizina. Dia avy eo izany za rehefa mitady an'le, rehefa mandeha any amin'ny hoe andininy voatahiry an, dia io farany ambony io, io no nataoko farany, notehiriziko farany. Fa raha ohatra indray ka ataoko araka ny boky an, dia araka ny daty an, Ah, mifamadika ve izany? Araka ny daty an, raha ataoko araka ny boky an, dia mifamadika. Nisy diso kely izany iny fa avy ahitsy. Dia avy eo an, inona koa? Iny izany an hoe azo fafana rehefa tsy ilaina. Fafaina, fafaina, tsindriana fotsiny izy dia fafaina. Dia ny zavatra niova ihany koa dia ato amin'ny faneho- fanorona, io moa zany hoe inona ny ny fiovana nisy an sy ny sisa. Fa ny zavatra nisy ihany koa dia ato amin'ny fanorona misy an'ity hoe version ity raha ohatra zany satria indraindray mbola misy diso ny ao amin'ny baiboly ny ao amin'ny lahatsoratra zany de indraindray izy ahitsinay ovainay de rehefa ohatra ka misy fanitsiana de azonao tsindriana fotsiny ity de azonao tsindriana fotsiny ity de maka mila mila internet rehefa tonga misy internet ianao de tsindriana fotsiny ity de miova ity version DB ity, zany hoe lasa mahazo an'le version vaovao zany ianao am'zao am'zay fotoana zay. Ohatran'izay zany ny zavatra vaovao nisy tato amin'ny application baiboly masina am'zao fotoana zao. De misaotra antsika rehetra.